Mbola misy olona sa efa matory daholo nareo? Coucou daholo nareo izay mijery a andro harivariva alindalina. Zao aho no malalaka sy eh zao aho malalaka sy mazoto zany. Coucou Sonia, coucou Lydia, coucou Antso Artso, Razanamaleo. Coucou daholo tsika rehetra. Ny zavatra tiako resahana androany a dia zavatra nalaza be tato ho ato a dia mba tiako ampitaina aminareo a sy ohatry ny hoe inona moa izany sady karazana ohatry ny hoe mise en garde indrindra ho an'ny tanora sy tovovavy malagasy izany. Nisy resaka nalaza be a tato ho ato a roa herinandro izay tao amin'ny Twitter. Dia ny resaka any Dubaï. Raha fantatrareo angamba ny efa hitanareo angamba amin'ny Instagram sy amin'ny réseau social rehetra eny na amin'ny internet dia fantatr'isika tsara ny lazan'izany hoe Dubaï izany hoe toerana tsara, mahafinaritra, mangilatra rehetra rehetra. Ohatr'ireny hoe tena le tafa be ireny izany indrindra vao hoe mandeha nankany amin'izany Dubaï e. Dia nisy resaka nalaza be Zay a, tato ho ato a, indrindra tany amin'ny Twitter ilay izy. Resaka hoe porta potty. Ho an'izay tsy mahalala ny dikan'ilay hoe porta potty a, dia hoe toilette ambulante na hoe toilette portable ny fandikana ilay hoe porta potty. Io resaka io zany a, dia ny antombohan'ilay izy a, nisy vehivavy zany nanao nandefa nanao resaka izy zany, nanao karazana ohatran'ny hoe témoignage a, mahakasika an'io resaka io. Le izy a dia amin'ny voalohany le izy a misy olona zany mandefa message any aminao a amin'ny alalan'ny réseau social surtout Instagram fa mety koa mety ho possible hoe Facebook a dia milliardaire be sy mpanankarena be ireny mihitsy ary le izy indraindray ohatry ny agence mihitsy mi-contact anao a dia mi-contact anao ry zareo a hi-passer ohatry ny hoe week-end any Dubaï a. Dia hatreto aloha izany an, influenceuse influenceuse ohatry ny hoe avy any amin'ny continent afrikana fa misy koa influenceuse teto France izany tratran'ilay izy ary be dia be ny influenceuse manao an'ilay izy ary misy koa olon-tsotra izay hitan'zareo izany hoe mahafinaritra sy ohatr'izany an, na amin'ny Instagram sy amin'ny réseaux sociaux ireny an. Dia vetivety rehefa avy eo aho maka ny commentaire-nareo fa aleo aloha handeha fotsiny aloha ity zavatra resaka ity. Dia mi-contacte ireny olona ireny ry zareo a, hi-passer week-end any Dubaï a. Dia misy contrat sy misy zavatra soratana be dia be mihitsy ao anatin'ilay izy. Dia rehefa tonga amin'io fotoana io amin'izay ianao, ianao aloha izany mazava ho azy a, voaantoka izany a, ny hébergement anao a, ny avion a, ny hôtelinao izany tonga dia cinq étoiles, tonga dia izay étoile misy rehetra tsara be e, mahafinaritra ny tany ny toerana sy ny rehetra rehetra. Mitonona anarana malagasy manao aa tsisy tsy haiko tsy mahalala aho fa zay fotsiny aloha hatreto aloha zany le izy a de rehefa tonga any Dubaï amizay anao de tsara ny hotely sy ny retraretra fa fa eo amizay le zavatra tena maharikoriko sady tena hoe simba simba tanteraka zany ny dignité anao amin'ny maha vehivavy anao le izy voalohany indrindra aloha ho an'izay olona mora kiriko a de afaka tonga de Mi-scroll ny mi-scroll mi-scroll an'ity zavatra ity aza mijery hatramin'ny farany ho an'ny olona izay mihinan-kanina dia aza mijery a satria zavatra maharikoriko sy mamoafady be ny zavatra lazaiko eto. Efa nanafatra aho io fa sao dia avy indray tonga lavitra mianakavy hoe zavatra ohatran'ny ity notantarain'i en direct sy sisa efa nanafatra io an. Ho anareo izay sarikodriko sy mora kiriko aloha an dia aza mijery hatramin'ny farany. Dia zao en fait ilay izy izany an, rehefa mandritry ny week-end io ianao an, dia amin'ny hoe porte à porte azy na hoe na hoe toilette ambulante an, na hoe inona moa izany azo ilazana amin'izany, hoe lava-piringa mandehandeha izany ianao izany an, dia rehefa te hanao ny malotony ilay olona an, rehefa te hikaka, rehefa te hangery ny milliardaire be sy millionnaire be ao Dubaï an, dia miantso an'ilay vehivavy nasainy ho tonga any amin'ilay hotely an, dia angerezana ny vavany, izany hoe mikaka ao am-bavan'ilay vehivavy ilay milliardaire. Dia misy pratique be dia be ataon'zareo an, ao koa misy hoe pipizana ny vavany, ilay izy zany tonga dia ohatran'ny hoe fantasme marikoriko ny olombelona rehetra ireny zany no atao amin'ilay vehivavy. Misy koa izy hoe tonga dia manao firaisana ara-nofo amin'ny lehilahy be dia be an, ilay vehivavy, na miaraka amin'ny biby, miaraka amin'ny chameau. Misy indray koa hoe le izy ity zany an efa nijerijery nanontany, tsy hoe nanontany fa sady nijery sy namakimaky zavatra lehibe aho nahitako an'ity zavatra ity. Le izy aloha zany hatreto aloha zany efa malaza be le izy hoe misy fahamarinana satria nisy vehivavy zany nilaza momba an'le izy a, fa le hoe olona en particulier hoe ianona nanao an'le izy aloha iny kosa aloha tsy ho lazaiko satria na za ary tsy mahafantatra an'le izy. De misy koa hoe zanaky ry zareo millionnaire ohatry ny hoe tsy ampy taona, 14 taona reny a, no asaina miray ara-nofo amin'ilay vehivavy. Zany rehetra rehetra zany afaka ataona vehivavy iray zany a ao anatin'le week-end iray. De ny tambin'izay a, afaka mahazo hatramin'ny 20 000 euros, 10 000 euros zareo, 15 000 euros en une seule soirée. Tsy haiko aloha nareo a, fa za aloha tena aleoko mahantra fadiranovana tsy manam-bola hatrizay a azo 20 000 euros a pour manger de la merde. Tena ara-bakiteny amin'ny fomba fitentsika malagasy hoe nihinantainy, tena nihinantainy ara-bakiteny zany zareo a, azahoana 20 000 euros en une soirée. Marina hoe nahazo trano tsara be ndry a, voantoka daholo rehetra rehetra, many mbola mahazo karama tsara be ndry, lasa mpanan-karena, fa mihinatay ndraiky indry e, mihinatay. Ka de eto fanentanako anareo tovovavy a, aza sodokany hoe mamirapiratra, sodokany hoe paraître, aleo kia vaut mieux que être riche. Tsy amiko aloha zany a, aleo a être riche toy izay paraître riche. Amiko le zavatra hoe paraître, satria mahazo vola 10 000 euros, 20 000 euros ndry a, nefany a mihinatay ndry. Tena ara-bakiteny hoe mihinatay, mihinan'emany a. De amiko aloha zany a, izy zany misy hoe misy vehivavy sasany a, tonga de na hoe bon manaiky an'le izy a, sasany ndray zany hoe satria izy misy contrat de tsy mahazo mivoaka ianao, tsy maintsy manateraka an'le zavatra rehetra ianao a. Mpandrapatapitry le week-end io, une semaine, un mois, arakaraka ny contrat nataonao ao. Fa nisy an'le vehivavy ray zany vao tapitra izy tonga de navoakany ny secret. Misy vehivavy zany a manenina am'le izy, tsy tiany le zavatra. De nefany a misy vehivavy koa nefany a, de misy koa nefa vehivavy sasany a manaiky an'le izy fa hoe zao c'est pour l'argent quoi. Misy miteny ato hoe azo efiana ihany zany. Mefia kosa ianao fa za kosa marina mafy tsy hihinantain'olona, ataoko hoe mbola nitainy vadiko na nitainy zanako rehefa tsy fidiny any aoriana any raha manandrana kely hoe sao de marary kibo izy a, fa miala tsiny kosa olona tsy fantatro zany a. Hihinantain'olona pour 20 000 euros, aleoko mahantra. Ka zay zany ny anentanako anareo hoe ry tovovavy tanora. Le izy a mety hoe tsy voatery vehivavy fa mety misy lehilahy koa le izy raha tsy diso a, fa vehivavy aloha zany no be dia be am'le izy a. Ry tovovavy tanora kia, aleo tout ce qui brille n'est pas forcément or. Ka aza sodoka zeny amin'ny Instagram sy ny any amin'ny réseau social rehetra eny satria fitaka ny fiainana, fitaka ny fiainana. Zany kory tsy midika hoe zay olona mipetraka any Dubaï a, sy hoe efa nankany Dubaï a, tanaty hôtely mahafinaritra be sy luxe de hoe efa nihinatay daholo. Tsy any kory no tiako lazaina fa hoe misy tranga ohatr'izany zany, ka de zay tiako anentanareo. Hatreto moa zany mbola tsisy nalaza be le izy any Madagasikara, sady tsy de mbola henoko hoe nisy ankizy vavy efa tratra, mety efa nisy fa tsy miteny, tsy fantatro a, fa mba manao sensibilisation an'ireo tovovavy hoe tandremo sao misy olona micontacte anareo, mety possible mihitsy izy hoe agence no micontacte anareo a, hoe ho any Dubaï de offert rehetra rehetra, mody atao hoe mannequin nareo any a, fa tandremo, tandremo zay. Averiko ihany le izy teo hoe asaina mihinatay ianao a, pipi zany a, misy moa indraindray hoe le lafina. Miala tsiny fa tena kiriko be araiky d'y penser a. Bref, aloha tapaka hatreo a, fa misy zany izy hoe miray miaraka amin'ny lehilahy be dia be ianao a, miaraka amin'ny biby a, miaraka amin'ny zanak'i zareo 14 taona hoe pour montrer hoe t'es un mec maintenant a. Samy manana fiainana io e, za tsy manosipotaka reny rehefa fotsiny hoe bon, araky ny fomba fiteny hoe bon misy ohatra ny hoe ireo vehivavy ireo miaina amin'ny resaka hoe manao makorely, mivarotra ny tenany a. Bon, azy ny azy a, fa le mbola miampy mihinatay kosa aloha tena miala tsiny fa ny dignité andriky a mivery a, tena mbo marina mafy. Ny valeur andry tsisy mihitsy fa de tena hoe angerezan'ny olona ao ambavandry ara-bakiteny. Miala tsiny a, fomba fiteny tonga de ataoko direct a, angerezan'ny olona ny vavandry amanizan'ny olona. Misy fantasme amin'izany mantsy a, misy olona sasany fa tena miala tsiny kosa e. Tena aleoko mahantra toy izay a, manana 20 000 euros hôtel de luxe a. Natain'olona tsy fantatro. Fa dia izay rankizy vavy a, tandrintandremo tsara, misy olona mi-contact anareo a, na agence io a, na mety hoe olona tonga dia ohatran'ny hoe vazaha, tsika gasy koa mantsy tsy dokany hoe vazaha dia hoe tsara. Tsika mbola eo foana, miala tsiny amin'ity fomba fiteny ity fa mbola eo foana le le fisainana colonisé. Amintsika raha vao hoe vazaha dia tsara, raha vao hoe vazaha dia ankatoavina, raha vao hoe vazaha dia atahorana, mbola problème be ao amintsika ao Madagasikara mihitsy ny resaka hoe vazaha iny hatreto. Dia aza hoe sodokany hoe rehefa vazaha no miko-, tena anao manolotra zavatra tsara be anao, manolotra asa ho anao sy ny sisa dia hoe milay izany. Nefa ndry avy eo se mihinana ny tainy. Tena ara-bakiteny hoe mihinana ny tainy. Fa dia misy manontany ahy telon'ny zareo hoe tsy haiko fa nisy vidéo fa za tsy nahasahy nijery an'io satria tonga dia kiriko be ahy satria le eh bre ah bre any ny tay zareo mavo ah fa dia zay dia mitandrotandrema daholo rankizy a pour quelques dollars a quelques dollars zany amiko 20 000 euros 10 000 euros marina fa hoe tsy angona an'izany mihitsy aho raha tsy afaka firy taona Fa aleoko mahantra mirenireny ohatr'izao aho toy izay hinatay sy hinaman'ny olona ohatr'izany izany. Dia izay, ho an'ireo olona te handoa amin'ity resaka ity efa nanafatra tamin'ny voalohany ho anareo izay sariko sy kiriko aho, dia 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 tonga dia mialà. Dia izay rankizy dia Mahaiza mitandrina, mahaiza mitandrina, tout ce qui brille n'est pas forcément or. Vaut mieux vouloir être, miteny frantsay satria angamba izay no mahalaza koa hoe tena aleo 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 riche toy izay se paraître riche. Amiko izany mihinan-tay izany pour avoir 20 mille euros en une soirée c'est paraître riche. Ahafahana mamoaka an'izany amin'ny réseaux sociaux hoe ty aho ty anaty hôtel de luxe 5 étoiles etsetra etsetra. Nefa anie avy nametra ah! De zay reto a. Ka zay, zay le izy, zay le izy, zay maha hoe porte à porte azy a, hoe toilette portable ianao a, lavapiringa azo entina mandehandeha ianao, zany hoe rehefa te hangery zany le milliardaire sy millionnaire de miantso an-dry. Marina zany influenceuse. Ah, za influenceuse za tsy mbola nihina tain'olona zany rankizy a. Voilà, misy fomba hafa zany hitadiavana vola e, fa samy manana ny fomba fitadiavany io an, fa le mihinan-tain'olona miala tsiny aho an, fa tena manimba ny fiainanao rehetrarehetra le izy an, dignité anao, valeur anao an, amin'ny olona tsy fantatra le izy an. Ka zay ireny zavatra ireny dia mbola azo lazaina hoe marina ny Rodman aleo manao ménage aty France. Aleo ki manao ménage sy manasa WC ki a. Hum, toy izay ki natay a. Coucou Jordi e. Oh là là. Fa dia mahaiza mitandrina rankizy rehefa misy olona mi-contact anareo ireny a. Fa zava-doza be le izy. Averiko foana hoe tout ce qui est, tout ce qui brille n'est pas forcément or. Ka dia mitandrema tsara. Moa rehefa sitraponareo koa moa ny natay ny tanjonareo amin'ny fiainana sy ny tianareo soratana anaty CV mba azahoana vola dia fiainanareo izay fa ny anahy mba zavatra tiako ampianarina ny tanora tovovavy ankehitriny fotsiny hoe aza sodoka amin'ny vola aman-karena sy ohatr'izany vaut mieux vouloir riche qu'être riche. Io koa tsy miteny hoe rehefa riche dia tsy maintsy sambatra fa dia iny moa averiko foana hoe mba aiza manao sambatra dia manana enganiny arany. Raha ohatra hoe mihinana thym mahasambatra indray dia ataovy fa tsy maninona fa za zany ho an'ireo olona izay te ho sambatra nefa tsy te hihinan-tay an dia dia manaova zavatra hafa rankizy dia mampitandrina anareo hoe tandremo ny Dubaï an. Tsy midika izany hoe raha vao mankany Dubaï dia mihinan-tay daholo an, averiko ihany tsy hoe rehefa tany Dubaï dia nihinan-tay daholo izay fa nisy izany an ny zavatra ohatr'izay an. Izao ilay izy vao mipoaka efa nisy izy io quelques années nisy vehivavy izay an nanao témoignage mahakasika an'io fa tsy dia mipoaka be izy fa tamin'ity izy mipoaka be an sady niaraka tamin'ny vidéo à l'appui, za tsy te hijery vidéo an, niezaka nikaroka fa ny vao nahita sombiny kely dia aleoko tsy nikaroka intsony an fa marikoriko be ilay izy dia izay dia mandra-pihaona mandra-pitafantsika rehetra dia dia amin'izao a misy araraotiko dia eto nareo a misy kilalao kely izay a ataony Live Prod Mada za manao izay hoe manao cover an'i Njakatiana dia mangataka fanohanana kely le namako a nanao an'i Ranjakatiana zareo a Johary sy Anjara no soratra eo amin'ilay izy a makao amin'ny pejiny. Kaloha tsy tadidiko ilay izy. Mankao amin'ny pejin'ny Live Prod Mada ianareo a, dia eo amin'ny vidéo an'i Anjara sy Johary ianareo no mi-clique j'aime dia mba fanohanana e, fa tena tsara ilay izy. Za tsy manao dokadoka ohatr'izao raha tsy hoe raha tsy hoe tena tena mahafa-po anah ilay izy. Dia izay dia tandremo, fadio ny mihinan-tay rankizy a. Voilà, zay. Fouad Saïd Abdou hoe sy manimbazimba maha fanimbazimbana maha olona anao zany izy ny tena marina. Mety misy manana fantasme ohatr'izany a, hoe fantasme ninazy a. Hoe hoe menatay, azy ny azy. Fa ny ahy aloha tena marikoriko anahy, tena non merci be mihitsy. Na sipako farak'izay tiako aho, mbô marina mahafotana mahafaty ry ty raha mbô hinana tainy zany a. Coucou Gina Razafimbelo, zareo hono le nitabataba tao ambadikako tao tao amin'ny Vichy, coucou nareo. Fa zay de mandra-pihaona mandra-pitava de tandremo rankizy a, tandremo, tout ce qui brille n'est pas or an. De bisous daholo nareo oroka mamy a. De hajao ny vatanareo ry tovovavy a, hajao ny vatanareo. Za tsy hoe be morale be hoe tonga lafatra be aho an. Fa le mihinan-tay kosa sy le hamanizana kosa tena miala tsiny aho, samy manana ny fantasme-ny amin'ny fiainana fa iny kosa aloha dia miala tsiny aho. Fa zay dia mahaiza mitandrina tsara ho an'ny olona raha mi-contact anareo mankany Dubaï sy ny sisa dia mitandrema tsara daholo an. Dia afaro ny cousine-nareo sy ny sasany ireny an. Dia mitandrema tsara izay fotsiny azoko lazaina mitandrema tsara, mora efa hoe feeling anareo mihitsy le mihinan-tain'olona tsy fantatra dia fiainanareo zany hoe sao dia avy koa dia mitendry hoe Karanantitra mampianatra tsy tovovavy mihitsy, tsisy nahalala an'izany mihitsy zao fa raha tsy karanantitra ny tena zany dia zao zao lasa mahafantatra daholo ny ankizy vavy rehetra hoe hay rehefa mankany à Dubaï ry ka mena-tain'olona dia mahazo 20 mille euros manankarena haingankaingana. Tsy niteny an'izany aho fa fampitandremana nataoko hoe tandremo sao misy olona mi-contact anareo fa misy izany zavatra izany ao. Tsy izay no teneniko hoe azakazakareo io an, fa za mampitandrina efa nanao ny anjarako aho ny adidiko aho ho an'ny tovovavy rehetra hoe tandrema. Fa rehefa feeling-nareo moa ilay izy dia fiainanareo zany, tsy maninona fa ny ahy tsy feeling-ko aloha ilay mihinatay fa dia tandremo. Iny be dia be miverina teto amin'ity teny ity ilay mihinatay. Fa aleoko tonga dia direct ohatr'izay an, amin'izay ataoko vaky batsilana sady bango tokana ilay izy an, fa izay dia mitandrema daholo rankizy dia coucou io niala dia oroka mamy daholo. Maya Barrett en route pour Dubaï. On dit que le pays est magnifique, mais la nourriture est bizarre. Je sais pas, je suis jamais allée à Dubaï, mais par contre, faites attention. Moi, j'ai pas de la merde pour avoir 20 000 euros en une soirée. C'est contre, c'est pour votre dignité, c'est tout. Zay reto a, bye bye daholo, bisous nareo.